hotanterahana rahampitso ny alahady izao etsy amin'ny kianja mitafony Mahamasina ny fiadinany ho tompon-dakilan'ny ligna analamanga eo amin'ny taranja taekwondo fanampanazavana avy hatrany taekwondo zany a dia anao tokoa ny championnat national ligue 13-14 novembre izy io izy io zany a dia activité tsy maintsy atao amin'ny ligue satria zay ma mahapresentao a mandraka activité toute catégorie izy io ao manompo aty amin'ny kely indrindra zany hoe toussaint pupil miaky minima benjamin kabea junior senior zany hoe toute catégorie a zandratra htramin'ny zokony indrindra nisan'ny mpanjainjara dia mandidina 400 mandrianjara avokoa ireo section dimy misy anatin'ny alamanga zay ny tana ville mipetsaka indrindra satria manana kloba 20 dia roa any atsimondrano a dia roa any ambotratrimo zany akoatrazay ray avy a manjaka indrindra dia savynama zany ray avy nyklebany amindrindra zany misy ihany koa ny curigi zay combat individuel fa misy koa ny combat par équipe izy iny a dia ataonay a eo amin'ny junior sy ny senior ihany izy iny zany a dia karazanatosika hoe spectacle combat spectacle zany dia zay mahatonga anazy hoe junior sy senior ihany manarak'izay a tafinatin'ny qualification ihany koa io ho an'ny championnat de madagascar satria zany a zay tavoaka eo a no lefanay anao ny championnat de madagascar satria mieritrira ihany koa zareo nanao ny 3-4-5 décembre zay zany ny programme tena ty amin'ny ligue hoe anaovana ny championnat de madagascar na dia tsy ho ara zany ohatra atao amin'ny fédération a dia zareo membre tomoa zany karakarahan'izay a dia partipe ihany koa lilanlamanga amin'izay zavatra izay ino ny tena hoe ampiavaka ny fifaninanana io zany ny mahatavaka ny fifaninanana zany a dia arak'izay teneniko izay hoe nisany tata amin'ny section dia zay tavoaka tata amin'ny section no miakatra makato amin'ny ligue tsika zay zany a efa tokony combattant zany a efa voafantana miakatra ao zany hoe rehefa tonga zany ny sokata madagasikara dia manateny zay efa ananana atleta tsara zany amin'izao fotoana zao manko a tsara mariana ihany fa rotandria mandrato a dia vice président ny taekwondo afrikana wt ary koa président ny zone 6 zany hoe ranomasimbe indianina araka ntsaka ny fanaovanay amin'nyrahalahy zany a mianaka dia efa nomana nisy vdesil zahay dikany zany a tsy maintsy efa hitatsahatsy zany amin'izao fotoana zao hoe 2022 a hoe iza ny atleta hoentina anao an'ny cdgil satria to madagasikara le cdgil dikan'izay zany a tsy tokony hitsanganiatra zany ny combattantsika eto madagasikara dia ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny ihany ko no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'n'ity anio ity mankasitraka anao nanaraka izany atra amin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko